ho politika kosa mivondrona ankehitriny ny rafitra federalista eto Madagasikara noho ny tetsy amin'ny hôtel Roton tetsy Beoririka izy ireo tetsy Besarety izy ireo ary dia fotoana nanamafisan'izy ireo fa dia manana anjara fanatanterahana ny fampiavanam-pirenena tena izy apetraka eto Madagasikara ny rafitra federalista eto amintsika. Hitambatra ho antoko iray ny mpanohana ny rafitra federalista eto Madagasikara. Ahatongavana amin'izany, nisy androany ny fivoriana nitanterahan'ireo mpitarika ny ery rehetra manohana ny fametrahana ny rafitra federalista amin'ny vondrona ao amin'ny RFM manany Rassemblement des Fédéralistes de Madagascar. Fivoriana izay nitanterahana teny amin'ny Laroton de Besarety. Maro dia maro tokoa ireo olona manana ny fieritreretana federalista ary samy nandeha samy tady. Tonga ny fotoana anambarana ny hery satria zay mitambatro ny vato ary natsona daholo ireo entité rehetrehetra federalista eto Madagasikara mba hanangana raha mety antoko anankiray a efa hitady ny tena vaaolana amin'ny fampandrosoana ny Malagasy. Isy zany ny fametrahana andreo faritany fédéré. I faritany fédéré no miantoka tanteraka ny fampandrosoana, ny fandriam-pahalemana sy ny fampianarana sy ny fahasalamana sy ny sisa sy ny sisa. Nandritra ny fivoriana androany nanamafisan'ny RFM fa ny federalista ihany no rafi-pitondrana ahafahana mampandroso ary antoka isian'ny fampihavanana tena izy eto Madagasikara. Eo anatin'ny fahasamihafana no isian'ny firaisankina izay ilay rafitra federaly, ary izay rafitra federaly izay be dia be ny firenena eran-tany efa mandroso raha tsy tanisa fotsiny aho hoe ao ny Suisse, ao ny Kanadiana, ao ny Amerikana ary na ny frantsay ary de mody anarana novainy hoe misy ny président de région de misy koa ny président de conseil général. Fa ny esprit ao anatiny io zavatra io de mitovy sahala, ka tonga ny fotoana tsy maintsy ampibaribariana eto amin'ny tany sy ny firenena fa ny vaoaka malagasy dia efa lina de lina amin'ny fanatanterahana amin'ny fametrahana zany rafitra federaly zany. Anatanteraka kongresy nasionaly amin'ny taona 17 ity ny vondrona federalista ary amin'io no amoahan'ny RFM mpanohana ny fametrahana ny rafi-pitondrana federalista ny tolo-dalam-panorenana avy amin'izy ireo.